Tamin'ity androany kosa dia tsy nisy nisokatra ireo fandoavam-bolan'ny Jirama ankoatra ny tetsy Mahavoky izay nofidin'ny mpiasan'ny Jirama manokana anatanterahana ny service minimum. Ny toerana fandoavam-bolan'ny Jirama tetsy Mahavoky ihany no nisokatra androany izay toerana natokana hanatanterahana ny service minimum. Nanomboka ny alatsinainy fahafolon'ny volana aogositra no nikatona ny fandoavam-bola rehetra ny Jirama. Ny ankamaroany nanontaninay tamin'ireo olona nandoa fakturan'ny Jirama teny Mahavoky dia ireo olona efa mpandoa fakturany etỳ an-toerana sy nahazo ny fakturan'ny Jirama ara-dalàna. Nenay no tonga ara-dalàna foana fakture e. Presque aloha fety. Efa tokony omaly azy ireo mando. Izao moa izany any am-pianaranay fa asina nampandoa. Manoka tsy. Nanahoana ny fahatongavan'ny fakture tamin'ity ara-dalàna ve? Ara-dalàna sy. Tsy nisy niasa ihany koa ireo fiaran'ny Jirama rehetra ary hita tao amin'ny toeram-piasan'ny Jirama izay nandalovanay. Hita ihany koa fa nihidy avokoa ireo birao fiasan'ny mpiasan'ny Jirama. Mbola manohy ny fitokoana ny hatramin'ny alatsinainy ireo mpiasan'ny Jirama hanoerana ny fifanarahan'ny fanjakana amin'ny fanomezana ny fitantanana ny mandro seza an'ny orinasa sy ambion'ny power mandritra ny 20 taona.